Adala dolo nareo loham-boatavo. Tonga dia miala. Aza matahotra anao mpanjaka a! Bandy kely azo antoka ireo. Sao ity ny toriteny. Do re mi le izy fa tsy do e mi hainao zany. Fahalalana efa azoko tsy mbola namitaka ahy. Ary ianao mba ahoana? Tohizo ary izao teny izao. Ny vola no. No mampiady lava. Eh! Ianao io mba ahoana? Ary ianao mba ahoana? Ah! Zao natao hoe tokantrano. Ambinin'Andriamanitra ry Simona. Sasasasa ohatran'ny ranon'ny fahasoavana. Zany mihitsy. Ny posiposinao reto mitombo andro aman'alina ihany. Ny friperie koa ny ahy tsy ifandrombahana izay tsisy sa ahoana? Sambako teo amin'ny fiainana mahita an'izany hoe vola manao embouteillage miditra ao an-trano. Ny antsika dia tena hafa mihitsy ka. Ka io nge tonga amin'ilay fitenenana e! Rehefa mety ny atao an, sobakaka aza mampiditra anketsy. Sobakaka! Maninona? Sobakaka zany aminao? Nga zany ratsy? Tokony sobakaka ifandrombahan'ny olona sady ravidy. Aiza koa e? Dia lazao avokoa fa cuisse de nymphe koa ary ity. Lagy mba ny tanany. Aza masosotra eo ianao a. Tao sy ny zandriny amin'izay sariaka. Hum, ianao koa izany. Olona tena tsy. Za nge tsy maninona e. Le sasa nge mampalahelo fa milalao vovoka irery e. Reto bota ho eto any a. Dia ampio lex hivarotra. Sao dia tokony ho any amin'ny dokotera ary ah. Ny aiko aza efa mila tsy ho azoko mihitsy. Fa aiza no tena marary anao a? Torovana daholo ny vatako. Lohako miketriketrika be tena mila tsy ho zakako. Dia izao sempotra izao. Aleo ary haka dokotera vetivety e. Mandehana ary e. Aza ela ianao. Io. Sao ve lisy mbola tsy tafavoaka ihany efa lasan'ny olona daholo ny vola. Tena miala tsiny patron fa valabalaka anay ah. Makafoka daholo indray reto. Aza matahotra ianao fa ny volanao feno jerena rahariva. Tsy maninanina tsy hanao intsony aza lisany e. Tsisy olona tsy azo soloina eto akory. Tsofy rano ary angaha patron fa ndeha hiasa. Haingana fa raha tsy tafavoaka dimy minitra eo alah, hidiako ny vavahady. Tokony asiana anarana amin'izay lesy ireto posy ireto fa amin'izay mba miavaka. Soratsy amin'ny baiboly ry tianao moa hafa mihitsy. Baiboly efa be mpanao izany. Betsaka ary ny mandiso amin'ireny. Maninona tsy atao hoe PDS? Iza no ampidirin'ny lahy hakafoy azy amin'izany? Fa angaha io amin'ny ben'ny tanàna no ataon'ny lahy hoe PDS? Tsy azon-dra-patron. Posin'i dadan'i Sariaka. Ah, tontolo ne tsy raha ty ravetsy a. Zay nijavozako an'lah zay. Aho anie magnampy anao ihany fa ngao misy ry samba mijery anah. Aza matahotra elah e, raha vao mandeha tsara ty raharaha ty, elah vonjeko voalohany indrindra. Ny anao ve zay tsy kobaka am-bava koa? Mandrasa lesy tour motera a! Taiza lahy mbola nahita an'izany hoe taintain kay hoe iloza Milou? Ah, asa ny amboa aminao? Ah, za ohatran'ny hoe likiliky de ialahy raha tamplan. Azon'lah? Mba zay ahay oe. Fa firy moa izay fampanantenana nomenao anah izay nefa hatramin'izao le na kokalesa tsy anagnako. Ronono hovidiana, sisa manaraka ihany. Ah, inona moa izy teo? PDS, posin'i dadan'i Sariaka. Eh. Fa misy inona? Tsisy kazokateherana intsony eto amin'ny fiainana. Fa naninona ianao? Mitady asa. Mitady asa ahoana? Tsisy mety handray ahy ny olona. Tsy mandray sembana sy kilemaina hono. Ota, tsy tokony mbola hitady asa izany mihitsy ianao. Ka tsika ary efa tsisy vola intsony ko. Aza mora kivy anaka. Rehefa sitrana aho, tsy maintsy ataoko izay hahatafita anao. Rahoviana izany no sitrana e? Zara tsy avelanareo hitady vola. Raha mbola misy koa Andriamanitra, aza manary toky izany. Na izany aza, tsy maintsy ataoko izay sitrana anao. Aleo aloha tsika mody e, dia any mitady vola. Sady izaho koa ange efa mba tsaratsara e. Tsy mety izany. Aty ve ny tsabo dia any ny hitady? Ka tsy tiako mahita anao mijaly mieritreritra ny mahazo ahy. Hatramin'izay ianao nikarakara foana. Zao vao hoe manahirana. Raha mbola teo manko izao ratompokolahy a, tsy nijaly ohatran'izao tsika. Nenitoa a! Olona efa maty ve mitansaina sy ianteherana e? Raha ny tany razana tsy ohatr'izao tsika gasy. Azafady Bota, mba eritreritra sendra nandalo fotsiny iny. Manahoana ny entana ato ki? Ie, mandeha tsara. Tandremo tsara ny entana a! Sao varimbariana? Raha misy very dia manolo fa za tsy miraharaha a! Humm. Dia ohatrinona amin'iretsy? Retsy a, 8000 daholo. Dia ry 5000 a, ny solde ataovy 1000 any daholo. Ie, fa raha misy maka maromaro dia Aa, dia atsondrio fotsiny ahako. Fa tsy mila manapa-kevitra re reto ndry. Zay, lasa a! Ohatrinona ny mandeha? Ho aia ianao? Aa, eto ihany ka, fa mba manontany fotsiny. Arakaraky ny halavitry ny toerana ny frais. Koa maninona raha hoentiko io dia zaraina izay azo? Elah ve ry hitarika posy? Nga tsy mety? Mety fa hierolagna ekoferin'ny lahy io. Tsy maintsy mahita foana fa aza matahotra e! Hum tsy azoko omena an'lah ty. Ao moa lesy e! Elisa ange efa misy hanina hohanina e! Zay tsy manana. F'elah mipetraka amin'ia? Mipetraka amin'ny nenitoanay aho. Dia any alavitra be any zay mipetraka. Io dia tandremo nge hitan'ny patron. Misaotra betsaka. Iza moa ilay patron fa tsy fantatro akory. Dana dia hariva amin'ny dimy eto ihany. Eny ary. Aiza izy izany Rasta? Ao tsara? Ao ka. Inona lesy ity milava lamosina be ty e? Ambanimbany e! Ok ry sefo. Sao dia mba azonao omena mialoha ilay vola mademoiselle? Za ary mbola tsy tonga ko handoa vola ahoana? Aza matahotra fa tsy maintsy tongako e. Nentoa! Aty ary bota. Ty aloha misy kely fividiananao sakafo. Misaotra anaka. Zay va miandry atsy le olona hoentiko. Miala tsiny miady mijela fa narary kely ny kiboko. Tsy maninona ka, za koa ne tsy dia maika e. Misaotra betsaka tamin'ny faharetana. Dia ahoana Rasefo, tsy mba misy karama mihitsy ve zany sa hoe ahoana e? Zao ve lesy ny atao lahy dia inona ny kandra ho azontsika eo e? Mihetsiketsera sy efa sika anie mila mibikabika sady eh. Calme ianao e! Ilay madame iny koa nge zay elaela tsy nandalo teo e! Tohizo ny elah. Taiza moa ialahy Rabetsy androany? Mba hafahafa koa raha ny fagnontanianareo zao ra patron. Zany ny valim-panontaniana andrasako amin'lah. Ko miposy any raha mba mipetraka tandraika fa raha de agny, mivoaindry agnaty tanàna agny. Aza mandainga, iza nitondra an'ity posy ity androany? Tena mifona ra patron fa nisy olona nampalahelo anahy zay de nomeko azy. Hitan'lah zany? Fantatro daholo ange ny ataon'i lisany any na dia eto aza, hitako daholo. Tena mba grave koa ny ra-patron zany. Mba manana permis zany bandy zany sa tsy manana? Nga moa tsa hoe hitanareo aby? Tsia, aiza ny versement? Ahoana ity? Mba nomeko ny adala ny atsasany. Nomena ny adala ny atsasany ahoana? Fa nga zay mpanao vontoraha vaky no hanampy izay trabona sahirana? Ko le izy gne madama. Le izy ne madama ahoana e? Fenoy versement a! Raha tsy izany aza maka aty intsony rapitso. Ilaiko kely ianao rehefa avy eo. Le tiako efa aza miteny mafy. Agnareo ihany aro nitratrevatreva be teo. Asaivo mankaty izy amin'ny mpanjany rapitso raha ohatra ka mazoto. Mbola misy posy anankiray mbola tsisy mitondra ao. Dia akory igny versement sampy igny? Aza atao hitan'i Simona fotsiny. Eny ary patron. Dia sendra magnontany dia hoe ah Ato izy namana e. miteneny lahy zany. Ndana fa endrasako eto ialahy. Aza matahotra lava fa handresy lahatra azy. Efa ao le hioly ra patron. Tonga de ampidiro letsy e. Megnatsa hoe ino hiditra aty. Tonga de asaivo mody teny zao. Zany feno versement. Zany ara vao mijoro de mitangorogna aby ny kil. Tsara bika be ngaly ty. Ho hitanao eo moa. Ndao midira eo elah ho hitany fa za magnino. Hum, tsy ho afa-menatra ako, zao ve ny paozy hoentiko ao? Andao lesy fa ro miresaka aminazy. Aa, elah za mandamana eo. Eh, ndao. Aiza le ty? Io i. Io ve? Posy anie lty ny taritina fa tsy posety e! Asa ny bikany sy ny halavany ry jerenao ra patron. Sy tarex ary ny ferin'io taloha olo efa voky traikefa io. Tsy lasa. Iza lazain'ny olona miompy vasimbato? Nareo any zany ny angarany vitagna. Fa ahoana? Ny olo izay manao ratsy androany mihotaka aby ny tendany. Simone. Ah, manao ahoana ndry? Ela akia izany. Inona ny vaovao? Ah, ah, tsisy vaovao, any amin-dry? Taiza foana? Ho aiza moa fa tsy mivezivezy eo ihany e? D'inona izao ny ataon-dry? Mbola tsy miasa aho izao fa tsabo tena aty Antsirabe. Hay, dia ndry sisa? Zay mianaka. Mianaka. Fa gadra hiverina nanambady indray? Aa, za sy le zanaka anadahako. Io indray ndry sy ny hevi-petsin-dratsin-dry a! Olona maty teo am-piterahana dia lazain-dry fa hoe hoe manan-janaka manan-janaka? Sa sao dia resy tany am-panaovana sesitany tany indray dia aty indray no mitady hanao tantely afa-drakotra? Za nge tsy hangataka amin-dry e! F'inona nahatonga an'lah hiasa? Marary nenitoanay de za mila vola isan'andro. Maninona no tsy ampiasaina ny maha vazimba an'lisany? Toaka lisany mahay zavatra be dia be hono. Leo mba hagnandragna i ra patron. Nge raha mba hasoanao ihany any. Zany mihitsy. Sady ato zao mety misy tokin'aina sady mora idirana. Za zany patron mora amlah. Andray zo olona very asa rehetra zo. Sa olo very asa zao ra patron. Vao zao ny adala vao mba mitadia asa. Ialahy ihany vao miteny hoe efa nitondra Starex io ko. Zao no teneniko ndry a, Simone tsy mitarika remorque. Sady jerena ity ndry e, rakon'Atra efa mitsipozipozy. Andray kosa akia, efa manao sangy ratsy mihitsy ndry izany a. Soa notovitana amindra aretina aty koa ary ndry ity, iza koa moa mahita raha Ebola koa mahazo anareo tony? Sady raha ny fijeriko an-dry izao koa tsy hahatratra krismasy intsony a! Misaotra akia a! Manao an-dry tsy ho tratry ny aloka mihitsy manko ndry io. Sady tadidio tsara fa tsy ohatrin'io ndry raha tsy niala tety izahay ary mbola lazaiko amin'iny zaza iny daholo ny marina rehetra. Avereno kely hoe zany vavan'ilay kala totombo hitany ity izany. Io re olona, io re olona, io, io feo mihetsika indray ny androbe any. Sao dia lazaina vazaha indray ny toraka lacrymogène an'io ao. Io ty ray zava-maitso. Misy karapanondro? Tsy manana fa mbola tsy ampy taona. Ary misy kopia lava? Tsy manana. Tsy. Hay olon'olom-poana zany ny lako. Fa sa pot de banane? Pot de banane ahoana? Hoditsakondro. Tsa mampibilisatra. Zao ary. Eo ialahy manao andrana aloha androany de ho hita eo. Misaotra betsaka patron. Aza matahotra ianao fa ampiasaiko ato daholo ny traikefako iray manontolo. Amin'ny maha demi personne an'lah zany de demi versement koa ny alohan'lah. Misaotra patron. Zay e! Au travail! Zay ra patron fa hiasa agnay. Tena maigna lesy ny kandra androany zany. Aia koa e. Leo lesy aloha ndeha asiana sanjila kely. Mazotoa lahy ary. Afaka mandeha ve ianao? Ie, mankaiza nareo azafady? Eny amin'ny gara. Miakara fa ho entiko. Andraso atsoko ilay namako vetivety eh. Hay Rabetsy e. Misy kandra reo entin'lah any amin'ny gara hono. Haingana lesy e. Fanaona ry saferin'lah. Ndoloma be io Rasila. Hoety posy koa fa hitondra anazy. An. Eny amin'ny gara madama a. Ah, eny amin'ny gara. Bonne chance lesy lah. Za ry zalahy reto tsy rarahona an'lisany zany a! Rehefa misy loha dia misy, rehefa tsisy ohatr'ireny tsisy rehetra ireny. Dia ahoana? K'aiza hono izy izany? Ah, Madame Simone a! Ie, Dia ahoana? inona Inona hono n'inona? ny sera e? Aa, zao a! Misy mission maika be izay ihany. Ahoana? Soldat sa tsy soldat? Vola miditra ve ry Madame moa sakanana? Mila vitaina androany le izy a! Androany alina. Farafalika matiny aho rapitso. Vonona. Tonga dia omeo daholo aho aloha ny asa dia atao ohatran'ny efa vita ny asa e! Ko raha tsy mitapy ako raha ivadihanareo aho dia ahoana? Matokisa hoa! Tsika ve vao zao vao niaraka nisera e? Fa maninona nenitoa? Marary aho Bota. Aiza marary anao? Marary ny vatako iray manontolo. Fa zao Bota. Angamba za efa mety tsy hateza intsony. Zao ary. Ty a. Dia tairo ny asa. Sur e. Ambiny ah rehefa vita ny action. Vita zalahy ny sera. Sira Rasefo. Fa zao ah. Mission milamina sy tsy re tsaika ohatran'ireny fanondranana bois de rose ireny ny ilaiko ah. Sao dia Six e. hanondrana eo. Raikitra Zay. izany e. Le dipra quoi. Calme ianao e. Six amin'ny aide izany. Merci Sefo. Andefaso message dadatoa Charles hoe ny aina hono hoe tsy mifametra. Sao dia hoentina any dokotera ary ianao e. Andraso vetivety fa akaiky Avia fotsiny aloha. Bota. Andraso eo. Avia. Aiza mifahirana anaka. Ahoana fao daholo? Mbola misy tsy tonga patro. Tsy maninona. Ampitainareo amin'izay tsy tonga eo ah ny hafatra. Misy fanovana zany eto amin'ny orinasa, atolotra Madame Simone ny fitenenana. Eeh, manomboka izao ah, raisiko ny fitantanana. Raha misy simba amin'ireo posy ireo ah, any amin'ny ragris nareo no miteny. Fa tsisy idirako ny amin'izay, ny versement ah aty amiko no aloha, mazava? Ho hentitra ny fifampitondrana ah. Afaka miala izay te hiala dia izao, tsy misy ifanambatambazana io. Dia ho fanamafisana an'izay zavatra notenenin'i madama izay an, taloha nisy hoe ty havako, ty namako, ty mpiara-mivavaka amiko fa manomboka izao mitovy daholo nareo. Taloha nareo no nikenakenaina a! Fa tadidio, ny fiainanay a efa milamina. Nenareo banjinina, ary sao dia misy mihevitra hoe handoa vato? Fa posinay mitsam ireo. Manomboka rapitso a, soloy ny anaran'ireo posy ireo, zay, afaka mirava. Mirava hono e! Tsy henonareo ve zany e? Dia ahoana lesy ny mba fahitan'lah an'ity fitondran'i madama ty? Gay ity e! Izy aloha zao mitondra ny baolina. Tsika kofehy manara-panjaitra fotsiny. Ao lesy re izao ro mitohy a. Aleoko mitady patron hafa. Tena lasa didy jadona ny ato. Ny miditra agnapaosiny ihany ny fatany fa elah sokain'i madama sahala amin'ny aomby. Ary mba ahoana ozy patron amin'lah? Ialahy mantsy izao no mba tanan-kavanany. Tena ohatran'ny tsy afa-manoatra ny adala. Nefa mba patron azo iresahana tsara ihany any sady mahalala ny blème ny boay kely. Fa le vao miditra an'io vavahady mainty io dia efa saragriste koa fa lasa intégriste. Sao dia mba tratran'ny be manaiky ary ny nedala? Asa lesy. Hendrana koa ne ny tsindry feno madama ao. Aza mba trasany ihany lesy. Elah nga ndeha hody? Ah, hody mihitsy aho zao. Manao madama. Fa naninona tsy nivory? Ka tsisy nilaza tsinona hoe misy an'izany ko. Ampidino ny fidirana eto teneniko anao zany a! Fa tsy ze tianao hodiana no diana. Satriko nge madama tonga aloha fa ny versement-ko mbola tsy ampy dia mbola niasa aho. Zao no teneniko anao a! Tsy valan'omby ato akory. Ko hoe te hiditra dia miditra dia te hivoaka dia mivoaka. Eny tompoko. Alefaso versement dia afaka mandeha. Fa ahoana ity? Ka io ny fanarahako tamin'ny patron-ko. Fanarahana tamin'ny patron ahoana? Ka olona tapak'olona io ve tsy aleo demi versement koa ho vitany e? Rehefa mpiasa mitovy daholo. Tsy maintsy fenoina io rapitso, mazava? Eny tompoko. Neny kosa e! Olona kely io ko ahita an'izany? Mangina koa ndry e, zavatra ataon-dry atao. Manomboka rahampitso a, dia maka sy manatitra sariaka mianatra ianao. Eny tompoko. Dia avy eo a, miaraka amiko mankeny an-tsena dia maka entana. Izay e. Eny tompoko tsy maninona. Dia mba tsy mandoa versement intsony izy izany amin'izany? Fa ahoana rangahy ty tsy handoa versement a? Tsy maintsy aloa foana versement isan'andro. Aleo posy hafa fa tsy botaka a! Aa, izy no azo antoka e! Zay ry bota fa rapitso a! Velomy madama. Zao ve lesy raha mbola eto foana va hiasa ve sa tsy hiasa e? Fa nahoana ra patron ro nomenao an'i madama ny baolina? Tsa! Sao dia very lasa sitrapoko ary ireny? Ireny le tiany tratran'ny fitsipaham-pitokisana. Koa agnao mihitsy ro nitarika ny kabary tamin'igny. Ka raha ve hanao famindram-pahefana dia raha ndray ny tsy eo dia ahoana ozy ny olona? Zao zao ny bandy kamo aby. Nahoana zao ilay nampihara ny fifagnarahana andraikitra dia mba niaingina tamin'ny fitantagnana agnao? Ataoko efa fanao zay. Ela izy no efa zatra ahy. Fa madama koa nge mba te hanao fitsapampaizana e. Le takan'ireo aby ny mpitantagnorinasa eto Madagasikara. Pody sahela ny fagnandevozana. Sao dia mba isan'ny kosa ary ny lava lamosiny e a! Nga moa dia hoe dia zitianay? Fa mba mifampisinjo. Ampio ahy e! Ampio ahy dia tsindrovitra amin'ny projecteur elah! Manao ahoana Boto? Nahoana? Manao ahoana nareo? Ndana ianao raha tonga dia handeha fa izay mbola tsy hody. Ndao fa teriko e. Aleo izao fa misaotra. Afaka miasa hoa ianao. Tsy mety izany Sariaka. Maty mamanareo amin'izany ary fantany hoe tsy nanatitra anao. Ndao akia hiaraka aminy f'inona ary ity a? Hay, fa atoy anay aloha ny tranonareo dia izay aho vao mandeha. Alao rahampitso e, dia any ny lalantsika. Fa lavitra be ny tranon'i Bota. Akaiky ka. Kizango, izao izao maman tsy ao an-trano. Ka masosotra be Aa, ny. rehefa tsy handeha ianao dia aleo izahay raha ny handeha. Ndao moa kia. Ao e, miakara. Aho aloha ilay mitohy izao a. Aleoko miova taranja. Zany kosa ve lesy rabe tsy de ataon'lah mahatezitra. Lesy agnao ry vadin'io madama io. Efa ela posinareo reo ry haingo tanàna teo. Misaotra lesy aloha Rabetsy a! Hafa ihany ny olona azo itokisana. Fa misy fetrany ra patron ny fandiferako. Fa ho aiza elah? Azafady agnao. Ha? Io nge mbola tsy vita e! Mba hisy bandy hafa ao koa fa tara aho. Fa manina hoa botany kely dia mitarika posy e. Tsy mianatra intsony aho dia mitady vola. Tsy mampitombina e hoy reny e. Aia koa e. Ie. Lehilahy tena tsy misaina raha ianao, ny mpiasa indray no mibaiko anao. Tsisy andro miratra mihitsy ve rangaha ato an-tranaty io isan'andro izao. Zany kay no mahatonga an'ilay asa tsy handroso, soa ihany fa noraisiko ny fitantanana. Arao sermona! Be sermona! Za tsy maintsy miteny, manaonao foana. Ohatran'ireny hoe tany Irak ireny no najoro ny tokantrano. Gidragidra isan'andro izao. Rehefa tsy mataty an'izany dia afaka mandeha malalaka io varavarana. Zay le gasy zay le gasy. Falifaly ery manongana manongana. Avy eo zay mahazo toerana ao mihinana daholo. Ho aiza ho aiza ho aiza ho aiza. Gaga andeha sady. Saika nividy goûter aho fa aty aho tsisy mihitsy ko. Toaka efa nahazo maraina sa kely? Ohatry ny isan'andro ihany fa za anie manangom-bola e. Ndalo mankany amin'i maman. Tsary misy aty amiko. Dede ako sady aty amin'i dada ihany tiako. Ndry koa be zizo. Merci. Tandremo sao niteniteny amin'i maman a. Ka mijanona ela loatra any. Yo! Manao patron? Inona ny an'lah? Mba asio jideriste kely ihany fa tena ho henjana anie io mission io e. Mission? Iza no atao aloha? Samy madama vao tonga izany e! Sy be dia be nge ity ny olona vao tonga fa iza amin'ireny e? Le manana zanaka mpitarika posy? Aa tsy mazava. Tsy mbola tena haiko tsara aloha fa le bandy namako izay no hijery azy any e. Antanio tsara zalahy dia miverena fa ameko elah a. Ody ô! Aiza izay olona ô? Manahoana? Nahoana e toa ambody? Angaha tsy nianatra? Ie, récréation fotsiny izay dia nitsiriaka kely aho. Fa misy inona? Aa, tsisy ininona fa mba te hamangy fotsiny. Fa ty misy vola kely hividiananao fanafody. Sao dia manahirana amin'ny ray aman-dreninao? Aa, tsisy olona an'izany io. Goûter-ko anie ireny e. Fa raha misy manahirana anao dia antsoy ihany aho. Misaotra betsaka anao ary. Humm. Zay aloha fa tara a! Veloma! Dao ary. Io tsy maintsy fitana maika patron fa maninona raha mba Mena kely ihany aloha e! Olona no mission ve raha dia nisotro toaka fa tsy elah ve ahoana e? Zany anefa tonga dia efa tena kio! Andana lesy fa rehefa vita ny mission mihinana ze lany e! Raha tsy migadra a! Tao misimisy patron fa za anie sao au sang e! Ary mba tsy firaly fa hamono olona. Ie! Efa miandry any lesy Belzaboba a! Raha araka ny fahazahoako azy ry zalahy dia io ampovoany io ilay vovo a! Mora tafihana kely io Rasefo ô! Marina izany e! Tena sûr ve ianao fa tena io mihitsy ilay izy Rasefo? Tena sûr amin'izany aho fa araka ny cause-n'ilay bainina kely tary dia eo ampovoany io ilay vovo a! Kobon'ny lisany io a! Hitantsika i Sefo ô! Ndao hiapa ary e! Rarivo lisa miverina. Dokia ty lalana. Fa maninona? Ka tsy tiako fa io boto. Ka tsy zaran-dry ary izy mba tonga aloha? Aa, mampalahelo kay izy a. Asa anio ko mampalahelo ahoana? Aleo oloka fa entiny ka. Andao ary izy tenena fotsiny hoe tsy handeha any tsika e. Tsy hanaiky izy. Ody ô! Ody ô! Aiza e olona ô! Aiza e olona ô! Manahoana tompoko? Ahoana ny anareo izay? Ianao no Rabefitia Vololona? Eny tompoko. Manaraka anay ianao izao. Fa misy inona tompoko? Hanaraka moramora sa? Ary aiza izany vazimba ompianao ato izany? Zanako tompoko fa tsy vazimba izany. Za nge tsy manontany ny momba azy e! Aiza izy? Lasa nitarika posy. Manana permis angaha? Ohatran'ny tsy mbola manana. Mazava izany, manaraka anay ianao. Fa ahoana tompoko? Rehefa any amin'ny birao ianao mahafantatra ny valiny. Fa zao, andeha moramora sa entiko amin'ny herisetra? Avelao aloha mba hiomana kely. Ela be Ela be zany. madama fa Manko tsisy tsy an'izany a. salama. Rehefa avy any ianao miomana. Fona Zao fa tsisy an'izany. Ah, Marary ny tanako e. Ah, ary sefo, hanaraka moramora. Ndao ary, taremo ny fihetsika. Vao mihetsika maherihery eo dia tonga dia diako ianao. Iza anaran'izany zanakao izany? Bota. Le Tinois est prêteur. C'est là son moindre défaut. Fa manino ry tara be ohatr'izao vao tonga? Nandeha posy ako. Iza ny posy nitondra anao? Tsy haiko ny anaran'iny. Hum, aza mandainga sariaka. Fa angaha tsy antsika ilay nandehanako teo? Za ara tsy nandoa frais-ko. Mbola sahandry ihany ny mandainga. Fitiavako anao le nandrahako ao Bota haka sy hanatitra anao isan'andro e. Zao nge efa betsaka ny mpaka an-keriny e. Raha maninomaninona any ianao, aiza ny tany alehako? Fantatrao ve izany? Za ange efa niteny tamin'i maman hoe tsy tiako ny mandeha posy amin'ny bota e. Aa, tsy maintsy iny ihany ny andanan-dry isan'andro. Atao vitako mandeha tongotra indray ny rahampitso e. Maninona izao raha maman maka sy manatitra anà? Atao inona daholo ireo posy be dia be ireo? Ny za indray mbola andeha handany fotoana amin'izany? Aleo ary ny za handeha bus ka! Aa, tsy manam-bola amin'izany ary sariaka. Iny le zanako. Ay iny. Ay, lasa vetivety a. Ahoana sefo? Sao dia misy majinika an'ity any sefo any? Maninona lahy mandeha tsy mitondra olona? Maina be mihitsy ny kandra. Ay, noho izany andao tirany kosa aloha vetivety. Sa misy tady amin'ny lao? Ah, misy ao. Ay, eto aty hoe. Ialahy moa manana permis? Tsy manana. Anandramo hoe bateau dia jereko raha ialahy ilay mitondra posy. Tsy mihetsika eo intsony lahy. Fa ahoana Rasefo, za nge tsy nanao ninininona e? Sa tian'lah sao dia sao dia gadraiko ny tian'lah? Aa. Ampidino kely aloha fa tsy tsy tafakatra lesy e. Ndao. Tsy mihetsiketsika eo ianao. Fa ahoana izao ry nenitoa? Za koa aza mba tsy mahafantatra na inona na inona. Ndao arao lesy zay e! Ok. Ein, aina lesy e! Sariaka! Zao a, manomboka izao a, aleo za amin'izay maka sy manatitra anao mianatra. Dia tsy voapokan'io vavahady io aho raha tsy miaraka amiko. Azonao izany? Dia tsy mahazo mandeha ve na hividy goûter aza? Maniraka olona akia. Zay? Za ve tsy ohatry ny gara. Fa manina kay ianao manao te marary ohatr'izany e? Za ry bota tsy nanantena tsony hoe ho tafavoaka tsika fa nisokatra ho antsika ny varavaran'ny fonja. Na izaho koa aza niampy indray ity ho ahy ny hazo fijaliana. Marina mihitsy izany anaka. Fa ny zavatra tena mahavaky ny saiko ange dia izao e. Inona marina ny antony nitazomany antsika tany? Sa ve dia ilay vola kely naterin'ny sariaka? Ny aza hoe tsisy permis dia inona hiditra iny? Izany ny hetraketraky ny mpanambolako. Rahoviana ary vao mba hanjaka ny rariny? Andriamanitra tsy manala antsika madinika izany nenitoa. Mbola ho avy ilay maraina fa aza matahotra. Izay mihitsy no irina anaka. Fa izao ny hafatro aminao ry Bota a. Raha mba lasa mpanefoefo any aoriana any dia fadio mihitsy ny manao tsindrazolena. Raha izao fiainantsika izao a, tsy hanan-karena mihitsy tsika. Sady tsy vitako izany mampijaly ny madinika izany. Izay aloha fa lasa. Mazotoa anaka. Manao madama, miala tsiny fa. Versement aloha vao miresaka. Double koa izy amin'ity satria niasa 24 heures sur 24 ny paosiko. Haingana. Tsy afaka niasa aho omaly fa tany am polisy dia izao maraina izao vao tafavoaka. Ataoko inona ity? Ary aiza koa moa ny ahafantarako fa tany am polisy marina ity? Za ve madama dia handainga anao amin'izany e? Patron nge mahafantatra an'izany tsara e! Tsy fantatro izany. Asoriko koa ity ho solo versement-ko. Shh! Tsy mihetsika eo intsony koa io posy io. Manomboka rahampitso. Mazava? Aza manao an'izany moa madama. Tsy rarako izany ary lasa ilay vazimba lahy ity mandeha any. Tsy miverina eo intsony rahampitso. Fa misy ino leka Ahoana lesy boto? Roa madama lesy e. Roany? Lava fantsy be kely le bourbonnaise lah de nikapohany tao a. Aia koa leka hisy barbonnezy vavy hisy fantsy fa lahy koa de. Fa maneno? Voatazona tany am-polisy aho dia tsy feniko ny versement dia noroahany. Ndao lesy hifona agny fa resahiko io lefa avy eo a. Tsy mety izany. Izy ary eo fa mivadika tigre beko. Aleo rangah ndeha hikandra dia zirena eo lahy lefa avy eo. Zay ary. Mazotoa lesy any ary e. Rakrista! Rakrista! Avia ianao aty! Aona? Iza moa no nilaza taminao hoe toroy any amin'ny polisy vololona sy bota? An? Fa nga tsy hoe ny hanapotehana an-dry zareo no tadiavina? Ny ahy rehefa action dia action fa tsy. Action inona? Nisy action teo! Nga ry zareo zao nisy potika akory? Na singa-bola iray aza tsy nihetsika! Polisy anie ry Mona natao hanafay olona fa tsy hoe fotontokena ka natao hanapotipotika e! Za zao no mitantana de ze tetikadiko no arahana, mazava? Enao ohatry ny harona sase hoentin-driaka fotsiny. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Nitsana zany ny kilopiko ndry. Vavy indray zao mitarika ny lahy. Raha ny tena izy anie tokony mba hoe fiaraha-mitantana izy ity fa tsy atao kiraro be aminà. Fiaraha-mitantana fiaraha-mitantana inona? Tamin'ny tetezamita no nisy fiaraha-mitantana. Ary nga koa izy ity rallie-ko hoe mila copilote? Fahaizako sy ny atidohako ange ry Mona mahatonga an'izao vola miditra izao e. Dia noho nefa rangahy mety ny atao. Dia entinao zebra fotsiny ny fananana. N'inon'inona ataonao, tsy mivaha intsony ny prise. Dia hazavana koa ny prise-nao e. Fa tandremo sao misy mi-court-circuit ka hoe vonjeo ary pompier, vonjeo ary jirama e, vonjeo ary électricien. Tch! Aleoko misintaka fa tsy tsy milamina. Ty tena lehilahy ohatran'ny ZTE mihitsy. Tsy rarahako nataonao drakaka re. Ianao mihitsy izao no tedaviko. Fa maninona ianao? Za fa nareo no maninona e? Zay ahoana e? Afaka miala eto ve nareo? Dia ho aiza izay ry sariaka? Za ary saika tsy nety asa raha tsy tao amin'ny dadanareo ko. Raha vola manahirana tsy manina fa omeko anareo ny écolage-ko. Dia tsy hianatra izany? Mahita andoavana foana aho. Humm, tsy mety izany. Alao izay amin'izao ihany. Ndana raha mifindra trano lavitra be eto e! Dia aza miteniteny fotsiny. Fa misy inona? Ka tsy tian'ny olona ny hipetrahanareo sy nenitoanareo eto. Tompon-tranonay raha tsy maninona izany ko. Ny eo izany, fa ny aty avela mihitsy no manahirana. Manao anareo sy aty a! Ahoana Monsieur Christa? Misy olona angamba ny vololona ao? Vololona no eo Bota lasa mivoaka any. Misaotra ry se a! Ody e! Ody ry vololona e! Azafady fa saika tsy tadidiko. Mandroso? Ah, tsisy mandroso zany fa nareo ary sao ny avoaka ato. Aza be vazivazy Ragrista. Tsisy mivazivazy aminao aho. Manomboka izao tsy ilaiko intsony nareo mipetraka ato. Fa misy inona? Tsy mazava amiko. Tsy mila mazava na maizina fa miala. Tsabo tena ange ny antony ipetrahako eto e. Sy hahafaty anao haingana ary izao ny tanjona. Ahoana? Du. Nefa azoko tsaboina ihany raha matatsoaka. Manana ny vanona be da be aho na firy na firy ilainao. Amin'izay tsy ela fery vetivety dia lasa. Fa inona ny ratsy nifanaovana Ragrista no dia manao Na an'izany e? misy na tsisy miala e! Tsy mila vazimba ity tanàna ity. Mba olombelona ohatrantsika ihany ange izy iny fa tsy biby akory e! Fa maninona izy no dia ataonao an'izany? Vao anao ity ity mampiady giro ity e. Fa atao daoman'alika ve? Samy manao izay ihinanany io a. Nanaposo laza mbola ho aronina raha miahaka eo laka. Oay koa izany toetran'ilay mainty be ity e. Zao nga no nanakaramako tenisany? Hitako ny tsy mandeha amin'izay laoniny ny mission. Fa inona ny blème amin'i madama e? Mbola miriorio any le olona, soldat midolorilory be tsy andraofana fotsiny tony. Zay ary najabakaoko. Ary aza mifanipy corner intsony rangaha amin'ny manaraka. Jabaka tamin'inona? Nga tany nisy honahona sa ranom-potaka? Ahoana moa ny ahafahana hisambotra mpitaiza olona sy vazimba? Izy ary tonga dia nahavita nanjavona. Diso adiresy tany koa ngamba ireto. Sa lawika koa no betsaka? Zao fotsiny a, avereno ny volako, mazava? Calme madama a! Sao dia te fany aminao indray ny basy? Tsy miraharaha an'izany aho. Nga vola tsy nisasarana ny ahy no atorako alika? Ary mba ahitany fa tsy. Oay! Ndao zalahy. Alao hanenjika izay hanenjika, any aoriana ny mpanenjika. Fa ny fiainanay aoka izao mijaly izao ihany. Ka vao maika nareo hijaly noho izao raha tsy manaraka ny teniko e! Misaotra ndry aloha e! Hein, efa niteny aho izay anjaranao mieritreritra. Mila misafidy fotsiny ianao. Na ianao hijanona dia ho faty, na handeha dia mitsipozipozy. Tsy hiala eto mihitsy izahay na inona na inona ataonao. Tsia, ary toa mba miaka-bavy ity vehivavy tsy hita 11 tsy hita 12 ity. Misaotra betsaka Monsieur Christ ô! Mahazo mandeha amin'izay ianao fa efa voaray ny hafatra. Ary raha toa mandroaka ahy, aloavy ny versement-ko aloha izay ialahy vao mahazo miteny. Aza tohizana intsony ry bota, ndao. Tsisy manaiky an'izany eo ry nenitoa, iza manaiky soavaliana io foana eo. Ka inona no tian'lah soavaliko sa soavalin'ny mpamosavy? Aleoko soavalin'ny mpamosavy, nahitako fa mamono ary, tsy zay mpivavaka be tsara velatsihy. Dia haninona anefa ialahy? Hitory sa hanohatra? Hanohatra tody miady amam-bato. Hitory na ariary aza tsisy any am-paosy. Tsisy miala izany eto ry Monsieur Christ ah! Eritrereto ihany voloina fa tsy zao hevi-bazimba rehetrarehetra izao no dia ho arahana. Fa inona te atao lisany ity? Atao inona ity? Inona lisany androany? Zao a! Kopakopay amin'ny 50 io fa raha vao maheno fofom-bola io tonga dia mahatsiaro tena. Elah mandainga a! Zao fika farany e! An! Ianareo oa manaova hiram-pivavahana. Za no bosebosy azy. Ao ry zalahy! Ay teo foana i Kristy. Veloma letsy Rakrista! Ray ty tay! Ataovy izay ahazahoana ny volako. Fa ahoana? Haingana ianao ry Bota a! Ianao ange mbola tsy salama e! Maninona tsika raha mijanona aty ihany? Ndao fotsiny aloha e! Eny an-dalana izany dinihana. Dia ho aiza anefa tsika e? Aa. Rehefa tafavoaka eto fotsiny dia hitantsika izay aleha. Tsika izany isaky misy manakorotana ny fiainantsika dia zao foana. Raha mbola tianao ry bota ny havelomako a, ndao tsika hiala eto. Nentoa, nentoa, andraso a! Nentoa, andraso. Andraso aloha. Raha sitrapoko dia efa nijevo niaraka an-dRagrista tao aho. Fa noho ianao dia niaraka ny teninao aho. Ndao. Ao ve ity Rabetsy a? Ha, Rapatron a! Ao ty. Fa misy inona Rapatrol dia tonga meseka be tahaka izao? Mandroso mandroso ve aloha atao ohatran'ny antony lahy ohatran'ny kitoza fotsiny eto an-tokonana eto? Ohatry e, vahiny manan-kaja tahaka izao ve dia tsy ao am-pandrosoana? Mandrosoa ary, dia Eh. hosorana ina ary ianareo? De ahoana ra patron? De hosorana inona zany angao? Ohatran'ny mila vaniny amin'lah raha hiteny eo solon-tantely nefa fantatro fa milina vidange no misy eo. An, de akory ny fandehany? Aleo lesy aloha mba hanao vakansy aty amin'lah aloha manomboka androany e. Hanao vakansy? Trano kely ohatran'ny fisoko ity ve patron dia ho antonona anao a? Ewa! Mamay be ny genina ao an-tananao ohatran'ireny any Syrie ireny. Aleoko misintaka kely aloha. Lasa mpisomponenana ny agnao zany. Dia akory le trasan'i madama ty? Tsika dièse 31 dièse e! Na manana GPRS aza izy tsy hita. Fa ny olagna an'izao ny tragno kely sao homby asika. Eny oa. Indrindra fa ny fandrena. Tsy blem zany. Asiana strass-potin. Io nge tsy hoe bo na misy polisy eo de hoe hoe atahorana hoe sao de manao surcharge e. Te izay izany ko. Bota a! Fa ahoana? Aty lalana. Ao nenitoa. Ndao aty. Aiza? Haingana nenitoa. Lasa aiza le olona niaraka taminao teo? Tsy hitako. Lasa aiza? Tsy hitako ah. Aza mipelipelika. Marary. Anjakainana lesy e. Fa inona ry tena olana? Tratry ny fanaparam-pahefan'i Madame Simone litsy a! Hain'lah ihany ny gasy mahazo fahefana. Manao ny lalitra tsy ho vorona. Tsy taoko tandrifin-drahona zany! Vetivety aloha dia misinda fa aza matahotra agnao. Mbola hiposaka io masoandro io aloha e! Amin'izay fotoana izay, hibotsonako ohatran'ireny mofo baolina bicarbonate ireny. Vandana lesy tonga dia miantsena aloha. Tonga dia sosisy atao laoka. Koa aia ny. Ataovy ihany letsy aloha rambourseko amin'ny manaraka. Aiza izany e? Dia inona ro ataonao patron? Aza misahirana, gisa fotsiny vonoina dia zay ihany. Ah! Aleo rozaina ny fahatongavan-dRapatron an-dragno ato izao, aleo asiana hira aloha. Tsika koa tompo zalahy e! Ohatray zavatra tsy hitanao zao. Kododo a, zany hira mandeha zany fa tsy asalegy. Kidedaka indray ny ataoko zao. Ohatr'izao ny kidodo. Va patron a! Ay, qué mierda! Plus plus rien, nada! Iza no tianao za sa reny olona ireny? Ianao ka. Za ko inona nandosiranao? Tsy zany no efa nandrarako anao? Eny tompoko. Dia maninona mbola atao foana? Ny hahatapaka lalan-drà mihitsy no tadiavinao? Anao fa tsy hanao intsony. Dia raha mbola mamerina dia ataoko ahoana? Dia ataovy aminao izay tianao atao. Zao Sarika a! Raha ho vonoiko ianao a, za indray no maty aloha. Mba hendry amin'izay izany zanako izany. Raha misy zavatra manjo anao anie ka za marary an-doha e! Efa fantatrao tsara izany. Teneno ahy izay manahirana anao fa omeko anao. Fa nga ndry tsy andeha hianatra? Marary be ny lohako. Marary be ny loha ahoana? Alina tsy nanino tsy naninona ko zao ny hoe marary? Niakatra tension angamba. Zazakely io ndry ko hisy tension, ndry koa zany. Vetivety kely aloha a! Ie, dia inona no mahazo azy dokotera? Mety aretim-po an! Nisy zavatra nampalahelo azy angaha? Humm, ohatry ny tsisy an! Dia izao e, Omeo zavatra mangatsiatsiaka izy mba hampitonitony azy. Ie, eny ary e. Zay fa lasa. Misaotra indrindra. Io. Misaotra tompoko. Io. Fa ahoana akia? Fa nga ndry malahelo? Tantena teo fa za malahelo an'i dada. Shh, ny ndry koa dada beloha be iny koa ve kia no alelovana? Ô Ramapime a! Ho avy aho! Ahoana izay madama? Zao an! Hitanao fa lasa iny Ragrisa. Dia ianao no misolo ny toera manomboka izao. Zay! Tsy ambodidy a, ma chère Simone. Fa zaho zany de hanina ny sariaka a. Inona? Ampondrany? Hanamboatra an'ireo posy ireo fa tsy hananina izany fa tsy hoe inona aza mitapitapy eo. Vitaintsika daholo le zavatra rehetra tsy vita ao e. Aza mirediredy eo raha mampime a. Zavatra saiko atao atao. Fa hono aho madame, inona marina moa no nampatehin-dramose iny? Aa, tsy mitovy ny fomba fijery. Contraire mihitsy raha izay mitsam aloha e. Fa raha isika indray an, fa manana vision felatra be mihitsy. Aa, hitako mihitsy fa tena grand angle be. Ary ndana zavatra saiko atao atao fa tsy mi-delire eo. Hum. Ela ny ela fa tena tafavoaka ialahy Ramapoma tamin'ity indray mitoraka ity a. Madame Vololona! Toto! Za ihany anie ty e! Andriamanitra o! Fa taiza ianao ela be izay? Tsabo tena dia noroahan'olona. Andao any an-trano fa efa tena reraka be ianao. Tsy afaka makany aho izao fa mbola mitady ny zanaka anadahako. Ndao fa raha koa le hitady azy tsy maintsy hita izy. Andao, andao miakara. Ohatrin'izay ny azon'lah. Vao diako vao nivoaka ny garage mihitsy nahita anao teo. Dia tsisy mihitsy izany any amin'lah any e. Tsy azonareo ve ny dikany hoe vao nivoaka? Vao nivoaka. Tsa misy lako ariary ny dikan'izay. Hey hey Olty e! Mametraka kely aloha fa tsy zorontsorombola fotsiny amin'izao. Tena mbola mena be patron karama fa aleo rahariva. Zao Olty mila fa tsy rahariva an'lah zany e! Raha ve mbola te hitarika posy e! Miala amin'iny ny versement ny patron rahariva. Miranga mitapitapy. Tandremo sao be resaka any amin'ny Ranavalona any an! Tsy nitady angaly ity madama be. Tsa hita ny voako tao. Reny ity le hoe mitady anary joker a. Aia ro saina agnary patron beau gosse tahaka anao zao. Asako. Eo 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 eo. Ao lesy omeo kely aloha. Tena voareo ary zao ny voalohan-karamako. Ianareo zany no manome. Ianao ve ramose adaladala? Aiza nanomezako vola ho anao? Posiko ity tenenanareo ity rehefa tsy manam-bola nareo dia midina. Midina? Aa, avereno ny volanay raha izany. Aoka madama, aoka madama. Teny anao patron a. Hay lahy manana info zany asain'ny lahy miady aman'olona fotsiny eo. Ndao, zafady madama. Tsisy fady ka. Miala tsiny e. Eto! Ary toa lasa saina be madama izany. Manimanina ny ramose nga? Tsy vava e! Fa zao e, mba afaka manome kely ahy ve aloha fa tena. Tapaka sy namana mihitsy ny tenanay amin'izao. Aza miteniteny foana raha mampime a! Ny afera ary ity maisatra be. Maisatra ve dia ohatran'izao ny paozinareo. Raha zay indray aloha tsisy manaiky gisitra izany eo e! Sady izao, ny vady ange jerijery e! Aiza intsony nahita doraintsa ohatran'izao? Sarotra anie raha mampime no mitantana e! Sarotra aloha io e! Tena mila olona mahay. Zaza zao vao mitady fika hoe ahoana ary ny fomba hitondrako anazy ity. Soa ihany aloha fa manana ny fripiko e! Ianao koa angamba madama nandeha sens unique. Zao. Maninona raha averina amin'ny rapatron ny fitantanana? Dia avela izy no hi-demerde hanetsina ny lavaka rehetra rehetra ao. Ary raha mapme ty ohatry ny manana hevitra hafa kely ihany an! Humm. Ty aloha misy, zay. Madame, maninona raha mba ampiana kely? Ino hoa ny misy? Mandroso ny antoa. Olo ty e! Ahoana patron? Da lesy jereo ny lalana maka aty le bandy fohy kely iny e! Iza moa ny anarany? Bota. Bota ny anarany. Tsy maintsy atao vita izay ahitana azy a! Eny patron. Azelany lah a! Oy! To tonga sady raha. Tena grave ra patron. Misy inona? Ndroan'i Simona be koa nga raha? Aa! Teny taminah madama hoe fantako fa aminao agny ra Christ. Ko asaivo mody fa misy raha ilako anazy. Tsy tonga ana letsy e! Lao ao! Io any misy manao ihany le fa tsa hanao agnareo. Anao inona hanao divorce? Aa, tsa salama hoe sariaka. Malahelo anao hoe i. De mikorotagny sy. He, zay de là. Raha mila fitoniana hoa tsy maintsy mila an'i dada. Fa tsy hoe vitako za samirery io. Io nge ny nahafaty am-bahiny e. Tazona baolina rery. Aza de maty kambo rana ra patron. Nefa mba misokatra aloha ny varavaragna de midira nge olon-kafa koa roho tafiditra sao. Zay vao zava-kanto koa ro ataonareo aminay aty fa tena hanorim-ponegnana mihitsy. Efa fantatro lesy fa tsy maintsy tafody any ah. Azon'lah, Simona ange ity mitetitetika ny hamolaka e. Zao diso hevitra. Hamolaka poteau? Arivo eo ny andro. Agnao ty ra patron tena salaisa mihitsy. Nefa zao hody am tagnapolo ihany. Tsy taitra lah! Mila manao metimety tsika fa sao de lazainy hoe resy anaty tany amin'ny toerana naleha tany. Io lesy fitao ah. Ohatray, ty. Angala! Bientôt! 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 Ota! Endraso aho! Endraso aho aloha! Endraso aho! Endraso aloha! Andao ampiantsoany le patron. Efa nataonay daholo nge zay nitenen'i Ra Tsisy Christ e. niniana izany eo ry zandry ah! Patron Calme izy fotsiny zany. zandry ah! Ndao hiaraka amiko dia izay. Andao aloha fa ary le olona miaraka aminah. Ndao lahy hiaraka amiko. Calme fotsiny zandry ah. Ndao. Rafotsy kely. Dada. Tonga dada. Fa taiza foana dada? Je viens du sud et par tous les chemins j'y reviens. Madame, misy vaovao lehibe. Aa, leo ny tatasika anao ary mampime a. Tonga ao patron. Inona? Tonga ahoana? Tonga aho tsy efa vava ohatrin'ireny gisa isoroka ireny. Izy sy ny zanany mihitsy no efa miresaka ao ambony ao izao. Manao ndry. Za nge ry tata tato nijaly be taminao tsy teo e. Fantatro ka, haiko tsara. De. Ary ahoana indray moa Ragristy ity tonga an-tsokosoko ity? An? Tsy ny fitoniana ve no ilain'ity zaza ity e? Sa tadiavinao ny hitsenan'ny mpitarika posy rehetra ahy? Ngamba dia ongana amin'io sezanao io ianao. Ary nga koa za mila visa miditra ato? Tranoko anie ity e! Mba ok zay ry maman, nareo ve tsy leo e? Zara ry izy tonga. Ary ahoana indray moa ity akanjo ity? Sa efa tsara sponsor tany koa ity ianao? Ianao ange no tsy manaja a! F'izaho indray samy daholo ny mpamatsy vola, manaraka toromarika fotsiny. Hein! Dia hamatsy hono sa hanambotry firenena indray koa zato izy? Za nga ohatranao? Ka hoe ny ato an-trano indray nahilika. Avia vetivety aloha ianao. Zao Andao ato ataovy lola vao milamin-tsaina. Nga moa nareo mpanankarena tony koa mba mitovy aminay e? Aa, tsy izany ka. Nareo tsy fantatra intsony hoe maty sa velona. Dia aiza? Tena tsy mifankahita intsony tokoa tsika. Nahitako anao farany izao a, dia tamin'le nirandra tompokolahy nandeha nividy piesy ny camion anay. Marina izany. Fa tianao ve raha atolotro anao izao hitanao izao? Aza miteniteny foana. Trano sitrihanay izao manahirana anay fa tsy izao. Zany e tsy mivazivazy e. O rankizy a, hitondrao sakafo. Ah, tsy mila. Anao anie ireo e. Za mpampitombo fotsiny. Zany ve? Valin'ny filofosanao izany anaka. Zao an, ho setrin'izao fiverenanao izao dia ho averiko aminao ny fitantanana. Izany? Tsy maninona e! Rehefa mahatsapa tena dia zay ka! Oka lao loha vavo io tompo. Verina amin'ny herin'ny voromahery. Saika adinoko, misy taratasinao ato. Zany e. Raha tsy napetraka Ratompokolahy tamiko ny camion anareo a, tsy nanana an'izao aho. Fa mbola camion inona indray? Fa angaha moa ilay izy tsy efa potika? Le camion eto mipotika fa le camion anankiray meno entiko mbola any. Gaga amin'izany fahatsoranao izany aho. Masoava fa efa natokana ho anao izany. Mazotoa homana tompoko. Zao ary e, misy surprise omeko anao any. Trano ipetrahanay ve? Efa hoe surprise ka. Ankasitrahanay daholo izay atolotrao. Izahay koa efa zatra miafy. Adidiko io mamaly babena ry Toto a! Vato ary raha nahitana soa sora-menaka. Indrindra fa nataonareo mivady tamiko, tena manoatra noho ny naloaka ny kibonareo. Marina anie izany e! Misaotra anaka. Eny e, ao ary ataovy ny sakafo e. Misy olona lesy zany e. Saika mba hitady patron zay nama. Io izy io. Ah, ahoana Rabetsy? Ahoana Rapatron? Ataovy hoe boda dia efa mety fa tsy. Ko raha masadaika sa ihany ko. Efa ela mihitsy aho nitady an'lah, kanjo lah hitako. Mandrosoa hatrany. Tena vlay ho eto ihany fa memeka moa koa. Maika hanompo an-dRagrista Simone angaha? Za eo ihany fa nirahiny manko aho nakaty io. Fa ahoana? Mba vonjeo hoe i fa tena resy be. Trasan'ny ballottage, tonga dia agnamoro-tevagna. Fa nga tsy hoe efa milamina ny fiainan'izy mianakavy? Taloha zay. Zao efa giazin'i Simone aby ny fanagnana rehetra. Vadiny iny Rabetsy a! Rehefa ny vadiny a, dia anazy ihany. Mba ho nofo iray ihany izy roroa. Le zay tokoa tsa nijaly tahak'izao ra Christ. Mba vonjeo agny i ra patron. Raha momba anay sy ra Christ, efa samy manana ny lalany. Aleo samy miavotra amin'ny fiainany. Aza dia toro fo tahaka an'izao agnao ra patron. Elah zao no ilaiko hanampy ahy raha mety. Dia akory ra Christ zany? Tss, zay tian'lah, na aty na any. Malalaka ny varavarana, zay. Fa maninona dada? Za maninona? Ohatra ny olona very saina be. Mieritreritra fotsiny aho hoe rovina izy kininitsy vao hiakatra hitovy amin-dry voasary ry. Aza mandainga, fantatro ange e. Inona no fantatrao? Mila vola be ianao nefa tsy mety mahita. Iza niteny an'izany? Henoko ange ilay mpitarika am-posy niresaka eny e. Nenkaraka resaka mpitarika am-posy no henoina. Ndao tsika sy dada hiaraka fa za miresaka amin'ny bota. Za ry kala tsy miresaka amin'ny mpiasako taloha zany ah. Ary ianao mbola mifanerasera amin'ireny foana ah? Andao aho fa za miteny anazy. Hmm. Menatra aho. Tsy vitako izany. Tsy maninona io fa andao. Tsy vitako izany ry kala. Ianao koa mafy loha be. Misy azo isafidianana Ahoana izy tsara ary ireo. Leto? Milamina. Ary efa tonga nanatitra vola teo nga le olona? Fa mbola nisy kely dia amin'ny manaraka hono izy manatitra ny ambiny. Ah, tsy maninona izany rehefa misy fahavononana. Ary efa notantaraiko tamin'i Nenitoa hoe tonga tao Rabetsy. Rabetsy mpitarika posy? Ah. Ah, mbola tsy niresaka an'izay ianao. Kodiaran-tsarety marina ny fiainana. Sahirana be hono Ragristo dia mila vonjy. Raha misy azonao atao kosa ve maninona moa? Tsia, aiza ilay vava Simona taloha hoe fiainanay mianakavy efa vita e, nenareo banjinina e. Na izany aza ange, tsy mahafaty antoka anao ny manampy an-dRagrista. Tsy mahamenatra an'i Simona akory ny mandroaka an'iny. Izy efa manana ny friperie-ny. Ireny efa niaraha-mahita ireny no nataony. Vitany hatramin'ny nampiditra antsika sy anao tany amin'ny violon aza ange dia mbola mamindra fo aminy avy e! Non, ny foko tsy mitepo aminy intsony. Tadidinao le resako bota? Aza mamaly ratsy ny ratsy. Fa ny fanavotanao azy an, efa vainafo miraraka eo tapin'ny lohany. Fa mba nahavita soa taminao ihany koa ange izy e. Manao ahoana nareo? Vady tany Herman miarahaba anao tompoko. Tonga hametraka adidy noho ny vola tsy voaloanao. Leasing ry maître tsy hoe. Tsy hoe tsy aloha fa mba mangataka andro kely fotsiny e. Zavatra fantatray a dia maka ny fanarahanareo. Heloka ve rangaha ty misy ohatran'ny ataon'ny mpanao politika fa fampihavanam-pirenena indray mandeha fotsiny dia tonga dia efa madio daholo. Politika angaha ny findramam-bola? Ka raha ny vahoaka madinika izany tonga dia mihatra foana ny lalàna fa tsy misy famindram-po mihitsy e. Nefa vokatry ny ataon'ny mpanao politika ny mahavoana azy. Moramora ianao a! Aza sorotina ny resaka. Mandrosoa aloha ary. Izay no tokony nataonao. Ya, maheno. Eh, tsy maninona fa tonga dia omeo azy ilay ambin'ilay vola 20 millions any e. Afaka maka indray aho. Eny ary ô. Eny tompoko, misaotra betsaka. Manahoana? Inona ny anao izay? Mba hitady an'i Monsieur Bota azafady. Andraso kely ary. Ramose a! Misy mitady. Iza lty? Tsy fantatro io vehivavy io. Tonga dia ampandrosoy. Mandroso hono ianao. Hay ve ndry ihany? Maneo tsy tonga dia niditra. Matahotra aho ka. Aiza koa nga ato misy biby fahatahorana sa sa loza be? Mandroso mandroso. Iza moa mahitako? Sao dia ohatry ny patron sasany? Le manao tsinontsinona ny madinika ve? Hitan'i Ry tsara ireny fiainako taloha ireny. Tsy tiako a, raha za no manao taingim-bozona amin'ny olona ohatr'ireny. Bota, sao dia mba afaka vonjenao dadanay. Fa nanino Rakrista? Ka nindram-bola tamin'olona izy, dia tsy voaveriny ilay izy. Dia ao daholo ilay olona tonga ka ny fanananay fa nataony antoka. Tadidin-dry moa ny nanaovany anay e? Ka maman nge nanao anao ireny fa tsy izy e! Sady ireny vola ireny ary zavatra tany aminy daholo no nomeko anao. Tch! Hita mihitsy ny hoe zanany marina. Miaro azy foana. Ka raha tsy niroahany koa nge nareo ohatr'izay nentoanareo efa maty e! Zany ve? Andraso kely vetivety ary e. Araka ity didy ity a, dia tsy maintsy ho jerevana daholo ny entana nataonao antoka. Maître, aleo mba hemotra kely maître fa ho aloako a. Tsy misy tsy vitan'ny fifampiraharahana anie. Didy nge rangaha ty no atao eto fa tsy fiangaviana e! Tsy le amerakamba intsany mihitsy de very ny fananana rehetra. Ho afa-baraka ohatr'izao ve izao ny resaka eto an-tanana hoe ohatran'ny dadafara Christ ny teo hoe atao lahafaty ny fananana rehetra. Izy nareo? Azafady tompoko. Bouddha! Fisaorana Fisaorana tena Andriamanitra lah. Aleo hijanona le izy maître fa aloako daholo e. Misaotra betsaka Patron Bota. Tsy voavalin'ny na ny oviana na oviana izao fa Andriamanitra maly fitia anareo. Tsisy fisaorana. Ty ataonao sinoa kely azafady. Za! Za ndry efa niteny taminareo hoe mba mahandrasa kely e! Io tsy mahandro tantana io ihany fa maimaika. Tsy mahandro manta tapitra vao hoe anona anona. Avy eo manenina. Maiza ragaty makatsina ka tsy manao vava-ngiso ohatran'io ah. Dia mba mahazo mindrana indray avy izao hamerenana vola zareo ireo? Any am birao miresaka. Dia mba ataovy tsara resaka any rangahy hoe nilamina tsara ny taty a. Misaotra betsaka Vololona a! Misaotra betsaka fa tsy voavalinay mianakavy kely mihitsy na oviana na oviana izao ataonareo izao. Nainay ahoana? Ianao irery no mamaly azy fa tsy Simona velively a! Tsy nilainay valiny ny fanampiana nataonay. Efa nomenay ankitsim-po iny Simona. Ndao Sarika, ndao handeha fa velao ireo ao. Aa, za aty amin'i Dada ako. Hay, fankahita kely tsika manomboka androany.